Tena mamparary ny vahoaka malagasy hitantsika fa mitsy io resaka karama io. Raha hoarina firenenakafa tsika tahaka ny amerikana zao, ny anazy defa ampy tsara ny anaovany sakafo ray volana ny karama izay raisiny mpiasa. Ampy tsara anaovany fanafody ho an'ny fianakaviana ny karama zay ho raisiny mpiasa amerikana na ny frantsay zany. Ampy tsara anofany trano. Ny eto amintsika Madagasikara tsy misy mpiasa malagasy na mpiasa mpanjakana na privé afaka mihinana ara-dalàna ka tsy mitrosa ao anatin'ny volana ray. Ny hofantrano eto an-dany, ny fanafody eto an-dany, ary misy aza mpiasa sasany tsy ampy hozaraina amin'izay hoe ity paran'ny fanafody, ty paran'ny hofantrano, tsy soa izy rehefa hihinana voky izy tsy voalohany hofantrano de voaroaka ny mpanofantrano ny amin'ny faravolana. Izay zany de lasa miamahantra zany ny firenentsika zany. Ny fanjakana nefa eto napetraka ny fanjakana hoe ny fidimba hoaka mba ikarakara le vahoaka ao aminy. Ny zavatra misy amintsika eto nefa rehefa tonga mitoerana ny fanjakana tsy miaino ny fitarenany vahoaka. Ao an-tranotsika itsika rehetra samy manana zaza, rehefa noana ny zaza mikiakiaka izy mangataka sakafo, eny fa na de zaza minono aza mangataka sakafo, ka raha mikiakiaka ny zaza minono mangataka sakafo izy de kobay ve ny omenao anazy. Raha mangataka marary izy de mikiakiaka de kobay ve ny omenao anazy. Ary zay ny zavatra misy amitsika eto. Ny fanjakana zany sahala mihidy ao anaty lakoro be anankiray, ary eo ambavahady eo misy biby masiaka. Ny vahoaka ty ivelana ty noana tsy salama de mba manatona ny vavahady io voaka avy any la biby masiaka la voaka, fa tsy ilay ray aman-dreny izay napetraky ny vahoaka. Izy moa zany biby masiaka zany itsika rehetra samy malala, fa raha misy fangatahana ataon'ny mpiasa mpanjakana eto na ny mpanjifa zany na ny mpiasa mpanjakana zany, tsy ny ray aman-dreny na ny ministra na ny filohan'ny repoblika na ny premier ministra ny tonga aloha amaly zany fangatahan'ny vahoaka zany, fa ny emo raiky zay atao biby masiaka fandrahonana ny mpiasa mpanjakana. Emo raiky ny mamaly. Areto za de miteny amreto emo raiky reto, ianareo ve olombelona sa extraterrestre? Tsy mba manana fo mandinika hoe ireto any malagasy namako ka mba misy fitarainana reto, tsy ampy ny karaman'izy reto, tsy mahavelona ny vady aman-janany ny karaman'izy reto, de hoe mba hoentinao le olona hoe aha zahay de tsy amompoka fotsiny diana eto fa na amony vony fa aloanareo hoentinaina amin'ny tomponandraikitra mahavahaty olana aty. Tadidoko tsara tary amin'ny politeknika, raha niantra tamin'ny politeknika zahay, nisy greve tao tamin'izay natory amin'ny lalana, nanao ny azony nataony ny kapitaine Paza tamin'izay, tsy haiko na izy general amin'izao io, efa hitana amin'izay tsisy hevitra andao anareo ozy hoentiko any amin'ny recteur de voavahany olana. Izay ny ataon'olo hoe tena miaramila ty tanindrazana mamaholana eto amin'ity firenena ty, fa tsy hoe zanga tontono lahy mandehanana vonona ihany raha miladatra i raha miteniteny eo lasa atao biby masiaka fampitahorana ny vahoaka ianareo amoraiky. Raha mbola olombelona ihany ianareo fa tsy extraterrestre izay misy piso amin'ny loha ao irana mamono olona de mamono olona irana mamboboka olona
de mambuboka taka nataony ireny mpianatra reny dia mba mandiniana reo mba jerevo fa ni karaman'ny mpiasa fanjakana ne tsy ampy 5% ny karaman'ny ministra na ny directeur général ha tsy ampy 5% itsika tena eny fa ny ministra raikiraiky ilay mipetraka eo amin'ny toerana io dia nanefa 3 miliara 4 miliara isan'olo ataova kely ane ny compte raha na de miasa 100 million par mois zareo ministra reo a ao anatin'ny roa taona sisa dia tsy avoa tsy avy tafaverina zany vola zany ny karamana dikan'izay zany mety mikarama hany amin'ny 500 million angamba reto ministra reto a satria ne izy sady amerina an'ilay vola investissement nataontao no amelona ny vady aman-janany koa ny reo ministra reo e kanefa roa taona sisa ve de andoavany 4 miliara zany aza ho an'ilay toera dikan'izaygny tsy maintsy angalatra nanao bizina reto ministra reto izay vao tafavoaka dikan'izay tsisy azotsika tenaina fampandrosoana hiteto amerina ny volana izy reo